Sehatra raha toe karena ndraiky kosa dia andrasan'ny maro fatratra ny fisokafan'ny orinasa Tiko izay nikatona taonany maro lasa izay tsy maintsy isy anefa ny dingana sy ny antanatohatra samihafa vao tonga amin'ny fanokafana ity orinasa ity ny tompona andraikitra samihafa izay moa ny fanamarihana nentin'ny mpitantana izany orinasa Tiko izany. Miankina amin'ny fanapaha-kevitry ny fivorian'ny Communauté de Développement d'Afrique Australe na ny SADC, ny fisokafan'ny orinasa Tiko araka ny fanambarana navoaka ny mpitantana ny orinasa Tiko. Raha ny fantatra ihany koa dia nisy ny taratasy izay nalefa ny andriamatoa Marc Ravalomanana any amin'ny filoham-pirenena Eratsona mampiana ny valo amby roapolo aogositra lasa teo. Taratasy izay nilaza ny fahavononan'ny tompon'ny orinasa anefa ny hetra tsy voalohany Tiko, fa ny fanahitra izay miainga amin'ny sorodalana ny fanamarihana Marc Ravalomanana. Ao anatin'izany dia mitaky ny fandoavana ny onitra nandritra ny raharaha sivy sy roa arivo ny mpanorina ny orinasa Tiko izay voaropa sy may nandritra ny raharaha sivy sy roa arivo. Mikasika ny fifandraisana amin'ny fitondrana Rajaonarimampianina, nilaza Marc Ravalomanana tao anatin'ny fanambarana nivoaka farany teo fa vonona anohana ny fanatanterahana ny fandaharan'asa nasionaly ho an'ny fampandrosoana na ny PND amin'ny alalan'ny fampidinana sy fanokafana ny orinasa Tiko. Ny filoham-panorina ny orinasa Tiko izay tonga nitsidika ny teny amin'ny makorakorin-drano ny alarobia lasa teo, nizay fotsiny ny zava-nisy teny an-toerana ny tenany. Raha ny zava-nisy ihany koa nanomboka omaly ny toy androany mandeha ny fanadiovana ny makorakorin-drano.